dia fahitafaraka aminao indray amin'izao fandarana izao fandarana miomana iona amin'Andriamanitra ao. Misaotra anao mbola manaraka hatrany izany fandarana izany ary maro ianareo no mandefa ny fampaherezana milaza ny fankasitrahana ihany koa ny amin'izay hoe teny azo avy amin'Andriamanitra ary zany rehetrarehetra zany dia isaorana ny tompo fa avy amin'ny zavatra rehetrarehetra ary ny irariana dia tsy ny hoe afinaritra ny fo sy afinaritra ny saina fotsiny fa isy vokatra le tenin'Andriamanitra ary isy vomendrika ny fibebahana fa zay olona mibebaka marina no tafiditra ny fanjakan'ny lanitra dia mirary antsika hoe androso mandrakariva ao amin'izany lalan'ny fahamarinana zany dia Jesosy Kristy zany mba hitondra antsika ho any amin'ny fanjakan'ny ray ary zay mahatonga antsika izaran'izao teny zao izaran'izao anana an'izao fotoana zao izarana ny tenin'Andriamanitra dia mirary tsika tsirairay avy hokasihin'ny tompo indray amin'ity anio ity ny fanamasina no anazava fanamasina hikasika ary mbola hanala indray zay zavatra tsy avy amin'ny tompo anitsana zay mbola tsy tokony zay zavatra tsy ankasitrahan'ny tompo ary ametraka ilay teniny indray ny tompo amin'ity androany ity hitombotsika tsara ao aminy hirafetantsika tsara ao amin'i Jesosy ary ho voaforona tsara ao amintsika ihany koa ny tompo tsy andanin'izay misy ihany koa amin'izao fotoana izao anatin'ny fitoriana ny tsy mankasitraka ary tsy mandala ny teny izay ambara ary milaza zavatra maro ny amin'ny hoe ao anatin'ny fampianarana diso sy ny zavatra tsy araka ny tenin'Andriamanitra misy ny fanenjehana misy ny fankahalana fa zao no ambara hoe tsy manam-pahavalo izahay afa-tsy ny devoly ihany tsika tsy mitolona amin'ny nofo aman-drà fa amin'ny fanahy ratsy amin'ny fanapahana amin'ny fanjakany ny fahamahizinana ary hoy ny tenin'Andriamanitra hoe tiava ny fahavalonareo mivavaho an'izay manenjika anareo ary dia manonona ny fiadanan'ny tompo aminao ihany koa ary misaotra ny tompo ihany koa ny amin'ny hoe fisianao fa nataon'ny tompo eo amin'atrehan'ny lalanay ianao mba hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra tahaka ny zanak'Israely rehefa hiala tao amin'ny tany Egipta dia nataon'Andriamanitra mihitsy zay nanamafisana ny fony Farao ary naseho daholo zao fanoerana nataon'ny Farao zao mba hanehoana ny herin'Andriamanitra mba hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra dia misaotra an'Andriamanitra no ny fisinao eo amin'ny lalana zay andehanako hitoriko ny filazantsara satria hanehoan'Andriamanitra ny voninahiny ny fisinao eo anoloana zany amin'izay fanenjehana sy ny fanaratsiana rehetrarehetra hanehoan'Andriamanitra ny voninahiny zany ary fahasambarana anisan'ny miasa ianao zany anisan'ny ampiasain'Andriamanitra ianao zany azona ny fahasambarana azoko ny fahasambarana satria ho ny tenin'Andriamanitra hoe sambatra zay enjehana no ny fahamarinana fa aza ny fanjakan'ny lanitra dia misaorana ny tompo zany dia misaotra anao ihany koa sambatra ozy izy ianareo raha tenenana sy asiana ratsy satria zany ihany koa nefa natao tamin'ny mpaminany ary hoy Jesosy hoe mifaly sy miravoravo fa lehibe ny valim-pity anareo any an-danitra noho izay fanenjehana zay matoa misy ny fanenjehana matoa misy ny fanakanana dia ao amin'ny lalan'ny fahamarinana zay noho ny fanarahana sitrapon'Andriamanitra dia ny fanamasina ihany koa ny hikasika anao mahatonga anao resy lahatra amin'ny tenin'Andriamanitra tahaka ny Paoly hoe nanenjika ny fiangonana nanenjika ny fiangonany Paoly fa noho tena nikasihan Jesosy izy dia nidaraboka tamin'ny tany izy ary tonga nitory ny filazantsara marina izy avy eo ho aminao koa ane zany ianao ray aman-dreny mpitandrina ianao ray mpitory filazantsara ianao mpitondra fivavahana ianao mpanompon'Andriamanitra mety hoe manonohatra sy mankahala sy tsy mankasitraka an'izao fitoriana zao dia ny tompo hikasika anao amindra fo aminao ihany koa ho azy ihany voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy ndao tsika andray tenin'Andriamanitra marka toko fahafolo andininy fahafito amby folo marka toko fahafolo andininy fahafito amby folo ary noho ny vao nahita ary noho ny vao nivoaka nakeny an-dalana Jesosy dia nisy olona anankiray niazakazaka nanatona ka nandohalika teo an-dratrehany ary nanontany azy hoe mpampianatra tsara inona no ataoko andovako fiainana mandrakizay ary hoy Jesosy taminy nahoana no ataonao hoe tsara tsy misy tsara afa-tsy iray ihany dia Andriamanitra fantatrao ny didy hoe aza mamono olona aza mijangajanga aza mangalatra aza mety ho vavolombelona mandainga aza manabaka manajany ny rainao sy ny reninao ary hoy izy taminy mpampianatra zany rehetra zany efa nitandremako atry ny fony aho mbola kely ary Jesosy nijery azy tsara dia tia azy ka nanao taminy hoe diso zavatra ray loha ianao mandehana amin'dio izay rehetra anananao ka omeo ny malahelo dia anana rakitra any an-danitra ianao ary avy anaraka dia nanjombona teriny tarehiny tamin'izany teny izany ka niala tamin'ny alahelo izy satria nanana
harena be. Ary Jesosy nijery manodidina ka nanao tamin'ny mpianany hoe manao ahoana ny asarotry ny idiran'ny manan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary ny mpianatra dia gaga tamin'ny teniny, fa Jesosy namaly indray ka nanao taminy hoe anaka, manao ahoana ny asarotry ny idiran'ny matoky ny harena amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Moramora kokoa ny idiran'ny rameva amin'ny vody fanjaitra noho ny idiran'ny manan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia talanjony indrindra izy ka nanao taminy hoe izy indray no azo vonjena. Fa Jesosy nijery azy ka nanao hoe raha amin'ny olona dia zavatra tsy hainy zany, fa tsy mba tahaka izany amin'Andriamanitra, fa ny zavatra rehetra dia hain'Andriamanitra. Amen. Zay tenin'Andriamanitra zay nomen'ny tompo antsika indray amin'ity androany ity, entina ilazana hoe inona marina moa zany ny filazantsara. Inona marina no atao hoe filazantsara? Ahoana no atao ahazona ny fanjakan'Andriamanitra? Zay ny zavatra hojerentsika eto, ary amin'ny alalan'ity tenin'Andriamanitra ity. Eto dia hitantsika hoe lehilahy anankiray nanatona an Jesosy, ary niazakazaka mihitsy nakeo amin'i Jesosy dia nandohalika hoe ahoana, inona no ataoko hazoky ny fiainana mandrakizay. Manao ahoana nefa ity lehilahy ity? Ity lehilahy ity dia olona fatra mpandala ny lalàna, olona fatra mpankatoa izay voasoratra tato amin'ny tenin'Andriamanitra, olona nankatoa ny didin'Andriamanitra ity lehilahy ity. Satria ahoana? Nantany Jesosy hoe inona no ataoko hazoky ny fiainana mandrakizay? Dia nantany Jesosy hoe ahoana, inona ny voalazany lalàna? Dia niteny teo izy, aza mijangajanga, fantatrao ny didy hoe aza mamono olona, aza mijangajanga, aza mangalatra, aza mety ho vavolombelona mataika, aza manambaka, manajany rainao sy ny reninao. Zany rehetrarehetra zany ozy izy efa nataoko daholo. Zany hoe misy zany amintsika ianao zay manaraka io sy ny hafa any ambadika any, zay tena hoe fatra-panao zay zavatra voasoratra ato, manaja ray aman-dreny, tsy mandainga, tsy mijangajanga, tsy mangalatra, tsy vavolombelona mandainga, tsy manambaka. Fa ao anaty ohatra hoe mbola tsy mananatoka ny amin'ny famonjena, mbola tsy mananatoka ny amin'ny famonjena, mbola mieritreritra ahoana moa ny azoko ny fiainana mandrakizay. Mbola miezaka zany manao zavatra hanatonana an'Andriamanitra, mbola manao ezaka azona ny famonjena. Ary zay no napetraky ny olombelona, natonga ny hanarana tokom-pivavahana maro, natonga ny religion. Ary ny religion dia tsy mahavonjy fa manary any amin'ny fahaverezana. Hoy ny olona anankiray zay ny teny hoe tamin'ny alalan'ny religion ozy izy Satana dia nitaona olona betsaka tany amin'ny elo noho tsy tamin'ny alalan'ny religion. Zany hoe io religion io, fombafomba mpivavahana io, atoko-pinoana io lazaiko aminao marina, tsy mitondra anao mankany fiainana io, fa mahatonga anao ho ao amin'ny fahamaizina ara-panahy. Zany zavatra misy, satria ity lehilahy ity dia nataony zany rehetrarehetra zany. Ianao koa amin'izao fotoana izao mety hoe ataonao daholo zany rehetrarehetra zany, hoe manaja ray aman-dreny ianao, tsy mijangajanga ianao, tsy mangalatra ianao, tsy mivaonao vavolombelona mandainga ianao, tsy manambaka ianao, tsy mahamono olona ianao. Hoe tena hoe tsara, tsy misy maharatsy an'izany raha amin'ny fiarahamonina fotsiny. Fa izao tsy mitondra anao amin'ny fiainana mandrakizay zany, tsy mahavoavonjy ianao zany, satria fahamarinanao amin'ny mahainao olombelona no anaovanao an'izany. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Isaia ihany hoe ny fahamarinana reo dia tahaka fitafiana miosin-draha. Zany hoe raha ny ezaka ataontsika, zay le hoe religion, irezaka ataontsika mamorona ny olona zavatra hanatonana an'Andriamanitra, tsy havita hanatona an'Andriamanitra tsika. Tsy zany ny famonjena. Dia zany nataon'ity lehilahy ity, reraka izy ny farany. Ianao koa amin'izao fotoana mety reraka, ty ataonao daholo ty rehetrarehetra ty hoe mba hankasitrana an'Andriamanitra anao, mba hazonao ny famonjena. Ataonao daholo zao asa mandraraha ampinoana zao amin'ny fivavahana zao, miditra amin'ny atoko zao, miditra amin'ny fikambanana zao, miditra amin'ny asa zao sy zao. Fa ao anatinao mbola misy banga foana za moa ty ve moa voavonjy ve za ty, manana ny fiainana mandrakizay ve za ty? Tsara ny fanontaniana mipetraka ao anatinao, misy banga ao anatinao. Ary amin'ity androany ity atoroko anao fa tsy zay no mahavonjy. Misy olona miasa fatratra, mifofofofo tena mikely aina mihitsy amin'ny asa atao, asa fanompona, fa le famonjena mbola tsy ao, mbola banga foana ny ao anatiny ao. Ary be da be ny sala amin'izany amin'izao fotoana, satria tsy mahavonjy ny asa fanompona tsy mahavonjy. Fa ny mahavonjy dia ny fiaonanao amin'i Jesosy. Zay ny tena marina, ny fiaonanao tanteraka amin'i Jesosy. Ty lehilahy ty ne tsy niaona tamin'i Jesosy izy fa nanao ny asa fanompona sy ny zavatra rehetrarehetra tany
avy eo izy niazakazaka mihitsy alao aho eny am' jesosy fa tsy voavonjy mihitsy azanika tsy manam-pamonjena mihitsy azanika firy taona ianao tao amina toko-pivavahana firy taona ianao tao amina toko-ponoana 50 taona 20 taona 70 taona fa tsy mananatoka ny famonjena raha ao amin'ny antoko-pivavahana ao amin'ny fiangonana dia voasoratra tsara ao ny anaranao ao amin'ny rezistra tsara ao ny anaranao fa ny anaranao ve voasoratra any an-danitra zay foana ny any fantaniana petraka ny anarako ve voasoratra any an-danitra fa misy boky ny fiainana any misy boky any boky ny fiainana aroa ny ten'Andriamanitra ny amin'ny apokalipsy hoe amin'izany fotoana zany amin'ny fotoana farany dia hosokafa n'io boky io boky ny fiainana ary hovakiana raha nisy ozy izy tsy voasoratra ao amin'ny boky ny fiainana dia nariana tany amin'ny fary afo solofary izy zavatra marina zany ary ny atonga anao voasoratra amin'ny boky ny fiainana dia ny fiaonanao tanteraka amin'i Jesosy ary ny fanarahanao azy zavatra anankiray faharoa tena zava-dehibe voalaza tao amin'ity ten'Andriamanitra ity dia zao nakatoavin'ilay lehilahy daholo zany rehetrarehetra zany le voalaza teo ny hoe tsy mamono olona ny hoe tsy mangalatra ny hoe tsy mandaingy ny hoe tsy mijangajanga ny hoe tsy manao vavolombelona mandaingy ny hoe tsy manambaka manaza ray aman-dreny nataony daholo zany fa ny zavatra anankiray mbola nibahana tao aminy dia ny fitiavana rena zay ny hitan'i Jesosy diso zavatra ray aloha ianao izy nataony daholo ny rehetrarehetra fa tao aminy tao fitiavana rena lazaiko aminao indray amin'ity androany ity tsy sasatra amin'ny teny an'izany ary Jesosy mihitsy milaza azy eto teny Jesosy avy eo amin'ny 17 hoe endreo izy manao ahoana ny sarotra idirany manan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra filazantsara an'Andriamanitra dia tsy resaka fananan-karena tsy resaka fananana mbola tsy resaka fahazoana reniny tany anefa nitoriana amin'izao fotoana dia voizina amin'izao fotoana dia resaka vola resaka fananan-karena resaka fananana vola fa ny filazantsara tsy zany mazava be mihitsy eto ity tenin'Andriamanitra ity anefa amin'izao fotoana maro ny atoko-ponoana maro ny atoko-pivavahana maro ny mpanompon'Andriamanitra manome toko anao manome tena hoe manao teny tsara lahatra aminao hoe azo arena azo vola azo fananana be fa ny Jesosy eto inona lazainy tamin'ity mpanan-karena ity tamin'ity lehilahy ity mandehana izy izy dia ambidio ny fanananao rehetrarehetra ary avy eo ombeo ny malahelo dia ianao manaraha zany ny filazantsara an' Jesosy ry havana tsy filazantsara zay voizina amin'izao fotoana amin'izany fananana vola sy fananana reny zany kanefa ilay olona ao anatin'ny fahotana ilay olona ao anatin'ny gejany fijangajangana gejany falotona gejany kolikoly gejany fimamona gejany fitiavana reny ny fombola vesarany fahotana dia any amin'ilay tena olana le fototra le olana tsy lazaina amin'ny olona fa lazaina amin'ny olona hoe haomby ianao hatafita ianao tafavoaka ianao milamina ny rehetrarehetra fa nefa le fahotana ao ihany ny olona ao anatin'ny fijangajangana mbola mijangajanga ihany ny olona ao anatin'ny anatra mbola ao ihany ny olona ao anatin'ny fitiavaka-rena mbola ao ihany ny olona ao anatin'ny tsolotra olokolo mbola ao ihany ny olona ao anatin'ny fahotana mbola ao ihany ary lasa fombafomba ny mpivavahana alahady ny fivavahana adiny efatra ny fivavahana fa le fiaonana tanteraka amin'i Jesosy tsy ao tsy mitsahatra za merimberina an'izany amintsika hoe tsy resaka vola sy fananana io fiarahana amin'ny tompo io fa resaka fiaonana tanteraka amin'i Jesosy zany hoe ny amin'ity lehilahy ity dia nibahana tao aminy dia ny fitiavana rena fitiavana ny zavatra ny tany Kolosianina 4:7 dia milaza hoe raha niarana levina tamin'ny Kristy ianareo niara-maty tamin'ny Kristy ianareo niara-natsangana tamin'ny Kristy ianareo dia saino ny zavatra any ambony any amin'ny toeran'Andriamanitra saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany ny filazantsara ny tena filazantsara ary dia zao ny fiaonana tanteraka amin'i Jesosy ny fialana amin'ny fahotana ary ny fiainana isanandro 4 ora fito andro amin'ny fito andro miaona amin'i Jesosy mitady zay mahafaly an' Jesosy mitady ny sitrapon'Andriamanitra manao ny sitrapon'Andriamanitra izany ny filazantsara ny filazantsara dia hoe tonga Jesosy hamonjy anao hanafaka anao amin'ny gejany fahotana hanafaka anao amin'ny nofo zay mitarika anao ho amin'ny filana ho amin'ny falotona ho amin'ny fahotana zay tsy afaka ao zany te hialy ianao fa tsy afaka voageza foana ataonao zao fomba mpivavahana zao alehanao zao fomba rehetra zao ataonao zao asa fanompona rehetra zao
fa ao anatinao mbola misy fahotana mitoetra foana. Ny filazantsara dia zao, tonga Jesosy anafaka anao amin'ny fahotana, anafaka anao amin'ny gejany nofo, anome anao fiainana mandrakizay, manafaka anao amin'izany fahafatesana noho ny fahotana. Tonga Jesosy hamonjy anao. Inona zany ny filazantsara? Dia miditra amin'ny fibebahana, fialana amin'ny fahotana, fanolora tena tanteraka ho an' Jesosy, fanapahan-kevitra hiala amin'ny ratsy, hiala amin'izao tontolo izao, ary manolo tena ho an' Jesosy. Hoy Jesosy tamin'ity lehilahy ity, amin'ny ny fanananao rehetra, omeo ho an'ny malahelo, dia ahoana? Manaraha avy eo. Avy manaraha. Zany lazainy tenin'Andriamanitra, manaraha. Zany hoe afoinao ny zavatra rehetrarehetra dia manaraka an' Jesosy ianao. Ny fotoananao, fotoanan' Jesosy. Ny fanananao, fananan' Jesosy. Mombanao dia an' Jesosy avokoa. Ny zavatra omeny Jesosy ianao, raha omeny tompo fahombiazana sy fahafahana ianao amin'ny zavatra eto tany, hanomponao an' Jesosy zany. Zany ny filazantsara, zany ny tela filazantsara. Fialana amin'ny ratsy, fialana amin'ny fahotana, ary fahafoizana ny zavatra rehetrarehetra dia manaraka an' Jesosy. Jereo ngeny mpianatra rehefa natsony Jesosy. Natsony Jesosy Petera sy Andre, rahalahiny, teny ampianjonona, nanjony ny asany ary nanarato izy. Fa rehefa natsony Jesosy izy dia navelany ny arato, navelany ny asany, dia nanaraka tanteraka an' Jesosy izy. Zay le filazantsara, zany hoe mafoy ny zavatra rehetrarehetra, mafoy an'izao tontolo izao, ary manaraka an' Jesosy. Tsy midika akory zany hoe aza miasa tsony ianao. Misy koa masiny ny olona lasa atao fitadiavam-bola ny fivavahana, ary tena lasa mahomby, azom-bola be ny fivavahana, tsy manao asa intsony izy fa tia no asany. Ary nefa ao anatin'ny fampianaran-diso ao amin'ny fitaka sy fakana volan'olona. Ny olona tsy afaka amin'ny fahotana, ny olona tsy afaka tsy mahazo ny lanitra, fa voafitaka amin'ny fanapakana amin'ny resaka fakana vola, fakana rena. Ary tena asa mahomby mihitsy amin'izao fotoana, raha tany amin'izany 10 taona na 20 taona lasa zany hoe mpanompon'Andriamanitra paster zany, tsisy tian'izany asa zany, ary ny ray aman-dreny tsy hampanambady an'izany amin'ny pastera mihitsy, hoe tsy manam-bola zany, tsy aza manambady an'izany, fa sahirana zany. Fa amin'izao fotoana dia davina ray ny pastera hoe mpanompon'Andriamanitra, aloha manambady mpanompon'Andriamanitra pastera, tia ny ray aman-dreny, tia pastera mety hoe miaraka amin'ny katikatana, miaraka amin'ny vola be, miaraka amin'ny fananana sy ny sisa, miaraka amin'ny kostara, kravaty, famendrihana be, lasa zay ndray ny endriky ny pastera amin'izao fotoana. Dia lasa zay no asany, nefa tsy naton'ny tompo amin'izany mihitsy izy, fa hitany hoe filiera mandeha io, business mandeha tsara io, dia ataony asa ny pastera. Feno pastera eto an-tanàna, feno pastera eraky ity firenena ity, ary ny akamaroany nefa dia ao anatin'ny fanapakana olona, ao anatin'ny fitaka, ao anatin'ny resaka harena, fa tsy mitory ny olona ny filazantsara, tsy mitory ny olona ny fibebahana, tsy mitory ny olona amin'ny fialana, amin'ny fahotana ary fanatonana an' Jesosy. Zany ve tsy hitanao ve zany? Tena be da be mihitsy na toko-ponoana, toko-pivavahana, nefa tsika mibeko ny faratsiana, mibeko ny fahalitoana. Satria ahoana? Any amin'ilay fampianarana santoka ny betsaka, any amin'ny fampianaran-diso ny betsaka. Ho anao amin'ity androany ity miverena tanteraka ny filazantsara marina dia Jesosy zany. Tsy miteny akory hoe afoy izy daholo zany ny asa, dia tsy anao ininona dia afoy izy no arena, fa raha mipetraka ny tompo aminao zany ka ny fonao tsy orina amin'izany. Hoy ny ten'Andriamanitra raha mitombo ny arena aza norenana ny fo. Fa Jesosy ny anorenana ny fo. Jesosy ny lalana mitondra anao amin'ny fiainana mandrakizay, manafaka anao amin'ny fahafatesana, manafaka anao amin'ny gejany fahotana, manafaka anao amin'ny gejany nofo, ary mahatonga anao olom-baovao ao amin'ny Jesosy. Zany Jesosy zany. Tsy atoko-pivavahana, tsy atoko-ponoana, tsy olombelona, tsy mpanompon'Andriamanitra, fa Jesosy zany lalana sy fahamarinana ary fiainana. Jesosy ny mamonjy anao, anafaka anao, hamonjy anao. Ny aina efa nafono teo amin'ny azo fijaliana ho anao, ny rano nalatsana nadiovana anao, hanasana anao, hanamarinana anao, hanomezana anao fiainana mandrakizay. Ary hoy izy hoe katsao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana, nampy anao ny zavatra rehetra, ny fiainana mandrakizay ary omeny anao. Moa ny fiainanao eto an-tany va tsy ho karakarainy ihany koa, fa hoy izy hoe aza manany amin'ny fitafiana sy amin'ny sakafo, fa katsao ny fanjakan'Andriamanitra ao ka Jesosy no lohany amin'ny fiainanao. Zany ny filazantsara, manaraka an' Jesosy, mafoy ny zavatra rehetrarehetra, ary manao ny sitrapony Jesosy. Jesosy mpanjaka ny fonao, mpanjaka ny fiainanao ray manontolo, ambony indrindra amin'ny fiainanao. Ho azy eny ny voninahitra mandrakizay, ary ianao anisany no mpakatony teny, azonao ny fiainana mandrakizay, ho isany no akariny ianao rehefa tonga eny amin'ny raha lanitra Jesosy. Amen.